Ampifaliana trano ny anolorako ny arabanao amin'ny alalan'ny eto Madagasikara. Hitan'ny fotoam-pavarantsika manomboka izao volana oktobra izao koa voavinavina ary fa mandritsy volana oktobra itsatsika ity izay fiandohan'ny fahavaratra dia tsy ampy ny olosakorana raha oharina amin'ny tokony izy amin'ny faritra Menabe dia faritra Bonglava, Analamanga, Itasy dia ny ilany andefan'ny faritra Betsiboka sy ny tapany atsimony faritra Aloatramangoro sy Atsinanana. Raha toa ka ifanaraka amin'ny tokony izy na olatsaka kely ny ratsakorana manomboka ny faritra Boeny dia Melaka dia Menabe dia Androy dia ny faritra Iorombe Otmatsiatra Amoromania Vakinakaratra dia ny tendrony avaratry ny faritra Anosy ary ny tapany atsimony faritra Vatovafitovinany dia toraka izany koa ny any amin'ny tendrony avaratry ny faritra Atsimatsananana. Raha toa ka ifanaraka amin'ny tokony izy na anatombo kely ny ratsakorana any faritra Sisa. Ho an'ny volana Novambra indray dia avy hatrany dia ho be ny ratsakorana na oharina amin'ny tokony izy eny amin'ny tendrony avaratry ny Nosy iny izany hoe any amin'ny faritra Dianasava dia mahazo ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia tapany avaratry ny faritra Analanjorofo. Raha toa ka ifanaraka amin'ny tokony izy na olatsaka kely ny ratsakorana any amin'ny faritra Menabe Atsimondrevana Androy dia ny tapany atsimon'ny faritra Anosy. Ny any amin'ny faritra Sisa moa dia azo ratsakorana ifanaraka amin'ny tokony izy na anatombo kely hatrany. Dia raha ny fitambaran'ny ratsakorana indray ary mandritra roa volana ireo izay ataontsika hoe lohataona dia voavinavina fa dia ho be ny ratsakorana iny amin'ny tendrony avaratry ny Nosy iny raha toa ka ifanaraka amin'ny tokony izy na olatsaka kely izany iny amin'ny faritra afovoany andrefana sy ny tapany atsimony Nosy iny. Ny amin'ny faritra Sisa moa dia azo ratsakorana ifanaraka amin'ny tokony izy na anatombo kely kokoa. Dia ho an'ny volana Desambra indray i volana Desambra io dia efa fiandohan'ny ady fahavaratra dia avy hatrany dia ho be ny ratsakorana raha oharina amin'ny tokony izy any amin'ny faritra Atsimondrefana sy Orombe dia mahazo ihany koa ny ilany andefan'ny faritra Otmatsiatra sy ny faritra Androy ary ny tendrony avaratry ny faritra Anosy. Raha toa ka azo ratsakorana ifanaraka amin'ny tokony izy na anatombo kely ny any amin'ny faritra Boeny, Melaka, Bonglava, Itasy, Vakinakaratra dia mahazo ny ilany andrefan'ny faritra Analamanga sy Amoromania. Ny any faritra Sisa moa dia ifanaraka amin'ny tokony izy na olatsaka kely ny ratsakorana. Raha ho an'ny volana Janoary indray dia azo ratsakorana ifanaraka amin'ny tokony azo ratsakorana manatombo ny tokony izy marimarina koa iny amin'ny tapany avaratry ny faritra Atsimondrefana iny sy ny tapany atsimony faritra Menabe. Raha toa ka ifanaraka amin'ny tokony izy na olatsaka kely izany ratsakorana izany manomboka amin'ny faritra Melaka dia ny faritra maro amin'ny faritra Menabe i faritra Bonglava dia Vakinakaratra Amoromania dia mitatra sany amin'ny tapany atsimony faritra Atsimondrefana dia mahazo amin'ny faritra manontolo Androy Anosy ary any amin'ny tapany atsimony faritra Atsimatsinanana. Ny any faritra Sisa moa dia azo ratsakorana ifanaraka amin'ny tokony izy na anatombo kely hatrany. Dia ho an'ny volana Febroary indray dia ho be ny ratsakorana ka ahina araka izany mety hisy mitondra drano na mety hakaran'ireny drano ka oka retintsika mba hitandrina tombo fa any amin'ireto faritra reto dia ny faritra maro ao amin'ny faritra Atsimondrefana sy Iorombe izany dia mahazo ny tapany atsimony faritra Menabe ihany koa dia ny tendrony faritra Anosy sy Androy. Raha toa ka avy hatrany dia tsy ho ampy ny ratsakorana any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy iny izany hoe ny faritra Dianasava dia ny tapany avaratry ny faritra Sofia sy Analanjorofo dia mahazo ihany koa ny faritra Vatovafitovinany ny tapany atsimony reto faritra reto dia Atsinanana, Aloatramangoro, Analamanga ary any amin'ny tendrony avaratry ny faritra Atsimatsinanana. Ny any faritra Sisa moa dia azo ratsakorana ifanaraka amin'ny tokony izy hatrany na anatombo kely. Raha ny fitambaran'ny ratsakorana indray raha mandritra ny telo volana Desambra 24 dia Janoary Febroary sy 24 io ataontsika hoe ady fahavaratra dia voavinavina fa dia azo ratsakorana betsaka iny amin'ny faritra atsimony Nosy iny dia mitatra aty amin'ny tapany atsimony faritra amin'ny Avontany raha toa ka tsy ho ampy ny ratsakorana raha oharina amin'ny tokony izy iny amin'ny tendrony avaratra andrefan'ny Nosy iny fa ifanaraka amin'ny tokony izy na anatombo kely izany iny faritra afovoany andrefana iny dia mahazo ny tapany avaratry ny faritra avy ny Avontany. Ny faritra Sisa moa dia ifanaraka amin'ny tokony izy na olatsaka kely hatrany ny ratsakorana. Raha ho an'ny volana Marsa indray izay efa ataontsika hoe fararano dia amin'izay fotoana izay dia ahina ho be ny orana ka
ahina trany any mety akaran'ireny rano a mety sy mitondra drano a ka oka re tompoka mba hitandrina trany isika manomboka any amin'ny tapany avaratry ny faritra Sava dia mahazo faritra Diana dia ireo faritra rehetra faritany Mahajanga Taolosy faritany Antananarivo a dia ny faritra maro faritra Menabe raha toa ka tsy hoampy ny rotsakorana iny amin'ny faritra atsimo andrefana iny a dia mahazo a ny ilany andrefana kely ny faritra Iorombe a teriny varana faritra Anosy dia ny ilany andrefana ny faritra Androy ihany koa ny faritra sisa moa dia azo rotsakorana fanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely dia raha ny fitambaran'ny rotsakorana indray a nefa raha hoan'ny volana aprily indray a io nataontsika hoe fahavaratra na hoe fararano a dia mbola azo rotsakorana betsaka raha hoarina amin'ny tokony izy a iny amin'ny faritra Menabe iny a dia faritra maro amin'ny faritra atsimo andrefana sy Iorombe a dia ny ilany andrefan'ny faritra avy avontany dia mipaika hatrany amin'ny tendron'ny faritra Anosy raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely izany rotsakorana izany a manomboka any amin'ny faritra Atsinanana Alatramango Analamanga dia faritra Betsiboka Boeny a tapany atsimon'ny faritra Sofia dia ny faritra maro a ao amin'ny tapany avaratry ny faritra avy ny avontany ny faritra sisa moa dia azo rotsakorana fanaraka amin'ny tokony izy na anatin'ny teletrany raha ny fitambaran'ny rotsakorana indray ara mandritra izany atao hoe fararano izany hoe ny roa volana martsa sy aprily a dia ny faritra maro a ao amin'ny faritra Menabe no azo rotsakorana manatombony tokony izy a raha toa ka hifanaraka amin'ny tokony izy na ho latsaka kely izany a manomboka eo amin'ny faritra Atsinanana sy Analanjorovo a dia ny tapany atsimon'ny faritra Sava ary ny ilany Atsinanana ny faritra Alatramango ny faritra sisa moa dia azo rotsakorana fanaraka amin'ny tokony izy na anatin'ny teletrany raha ny mahakasika ny maripana indray ara dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony izy na afana kely kokoa manomboka aty amin'ny faritra atsimo andrefana Menabe a Melaky dia mahazo ny faritra Sofia Diana ary Sava ny any amin'ny faritra sisa moa dia afana raha hoarina amin'ny tokony izy dia raha amin'ny volana novambra indray ara dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony izy hatrany na afana kely kokoa manomboka amin'ny faritra Menabe a dia atsimo andrefana dia Androy Anosy atsimo Atsinanana ary Iorombe ny any amin'ny faritra sisa moa dia afana raha hoarina amin'ny tokony izy dia raha salan'ny maripana indray ara mandritra ny volana lohataona oktobra novambra dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony izy na afana kely kokoa manomboka eo amin'ny faritra Anosy Androy atsimo andrefana Menabe ary Melaky raha toa ka afana trany raha hoarina amin'ny tokony izy any amin'ny faritra sisa dia raha ny volana desambra indray ara dia hifanaraka amin'ny tokony izy na afana trany manomboka any amin'ny faritra Diana Sofia Boeny Melaka Menabe atsimo andrefana Androy ary Anosy raha toa ka afana raha hoarina amin'ny tokony izy ny any amin'ny faritra sisa dia ho an'ny volana janoary indray dia afana raha hoarina amin'ny tokony izy manomboka eo amin'ny faritra Vatovafitovinany dia Atsinanana dia Analanjorovo Alatramango ary Analamanga raha toa ka ny faritra Kotrero indray no hifanaraka amin'ny tokony izy na afana kely kokoa raha ho an'ny volana febroary indray ara dia hifanaraka amin'ny tokony izy na afana kely kokoa ny any amin'ny faritra Sava Diana Sofia ary Boeny dia miampy ihany koa ny faritra atsimo andrefana raha toa ka afana trany raha hoarina amin'ny tokony izy ny any amin'ny faritra sisa dia raha ny salan'ny maripana indray ara mandritry ny ady fahavaratra izany hoe desambra janoary febroary dia voavinavina fa dia hifanaraka amin'ny tokony izy na afana kely kokoa manomboka any amin'ny faritra Anosy Androy atsimo andrefana Menabe Melaky Boeny Sofia Diana ary Sava raha toa ka afana trany raha hoarina amin'ny tokony izy ny any amin'ny faritra sisa dia ny volana martsa indray dia hifanaraka amin'ny tokony izy na afana kely kokoa ny any amin'ny faritra atsimo Atsinanana sy Iorombe dia hiampy ihany koa ny faritra Melaky Betsiboka Boeny Sofia Diana ary Sava raha afana raha hoarina amin'ny tokony izy ny any amin'ny faritra sisa dia raha ny volana aprily ny fiafarana fahavaratra io dia hifanaraka amin'ny tokony izy na afana trany manomboka eo amin'ny faritra Atsinanana dia Analanjorovo dia Sava dia Diana ary azo ny faritra Sofia raha toa ka afana raha hoarina amin'ny tokony izy ny any amin'ny faritra sisa raha ny salan'ny maripana indray mandritry ny roa volana farany ny atsika hoe fararano mars aprily dia voavinavina fa dia
ifanaraka amin'ny tokony izy na afana kely kokoa manomboka ny faritra Sava, Sidiana dia mahazo faritra Sofia, Boeny ary Leraka. Ny faritra sisa moa dia afana hatrany raha oharina amin'ny tokony ho izy. Satria moa ny fahavaratra dia tsy afaka misaraka amin'ny rivodozaka araka ny fivoaran'ny toeran'ny atmosfera sy ny ranomasina amin'izao fotoana izao dia vinavinaina hatanjaka ary ifanaraka amin'ny tokony ho izy ny vanim-potoanan'ny rivodoza eto Madagasikara amin'ity taon'ny rivodoza 2024 sy 2025 ka mety hahatratra iray ka hatramin'ny 3 nisan'ny rivodoza mety hiditra an-tanetika okarety topoka mba samy hiomana teny izao tsika ary andray ny fepetra tandrivantsika avy. Tapitra hatreo fotoanantsika androany manome fotoana mandray afaka repoana teny izao. Mandram-piaina tompoko.